Manonona ny fiadanan'ny Tompo aminao izay manaraka ity fandaharana tonom-bavaka ity ary manasa anao mba hifantoka amin'ny vavaka izay atao ary hamaly ny hetahetanao sy ny vavaka izay asandratrao ihany koa anie Andriamanitra. Andriamanitra Tomponay ô. Andriamanitra tia anay. Misaotra Anao noho ny hatsaranao sy ny fahalehibiazanao eo amin'ny fiainana isan'andro isan'andro. Ankehitriny dia mivavaka manokana aho ny amin'ny mpanompon'ny lahinao dia ny rahalahy Andriana izany. Ray ô, mamindrà fo mamelà ny heriny Ianao. Mangataka vavaka izy ny amin'ny asa fitoriana izay ataony amin'ny toerana misy azy any. Midira an-tsehatra amin'izany Ianao Andriamanitra, ka ho tsapany fa miaraka aminy Ianao, ary ho tsapany fa momba azy araka ny teny fikasanao Ianao, ka ho maro ny fanahy babo ho Anao noho ny amin'izany fisian'ny mpanompolanao izany. Raha misy Tompo malala ny olana sy ny fihaikana amin'izany mpanomponao izany, dia meteza Ianao ho vahaolana mandrakariva. Ho an'ireo namanay izay manao ny asa fitoriana ihany koa amin'izao fotoana izao, midira an-tsehatra Ianao Andriamanitra ary fenoy Fanahy Masinao ny tsirairay avy ao anatin'izao Impact izao. Ny vavaka dia tononina sy angatahana amin'ny anaranao Jesosy. Amen.